Ich habe mich nicht mehr mit dem Namen, Manuel Chanel, mit Logitech. Soka Vitre, Fabrikant, Poseur et Spécialiste de Pliage, de Toll et bien d'autres, vous présente Logitech. Spaghetti Francia, ça fait du coup, ça fait d'insika. Mangue! C'est mou. C'est doux. Mogul, c'est trop bon avec le JT. T'es la manatu, Bémi. Manarani, le JT, Nyarakani, extra propre. Extra propre! Top une fahadi ou vanga! T-Pays, rat plays. Préservatif lubrifié en latex pour homme. Plaise, Manul Chanao, le JT. Un mélange magique de goût sucré et salé. Suivez le JT avec le nouveau biscuit Hip Hop. Hip Hop, l'irrésistible sucré salé. Tiara, ni si une voix casse, Manul Chanao, ni le JT. La saveur ultime des fruits. Dynamique, ne t'arrête jamais. Dynamique. De l'énergie à boire vous présente le JT. Izerni le JT n'y a qu'à mi Ice Pop Drinks. Bijouterie, vite vous la mêle. Tout gava malaga en galère ici. Tala la lan, à mon premier étage. Bonne soirée. Manul Chawano, le JT. Si tu kuvavu na tatanti andu voluwa ni amni vula na april tona fitambe full slorivu iti amni fitura sasa nzoni fitoni fanu mizanzi kia onatini ilojite arana vetan lua tenu anjan Naitana afya kara nalumka umali ala injae ni vititulki Wasina otoko lon ya dinamni kulkul ya mirofiara izai vita fitiria na ama nukuzau Sokatra 20 no tratraky ny piasan'ny fadijerana nandroany tokony tamin'ny 3 volakandro. Mirongatra ny fandriampahalemana eny amin'ny fokontany andavamamba anjezika faro. Ankasitrahana ary isika ny tokantrano manaraka ny fampalalam-baovao amin'izao takarivo izao. Merci Rojorava kayandrana andriamasina olotranao ity vaovao an'ity takarivana isabotsy ity ankoatr'ireo dia maromaro ny vaovao nisongadiny ho any androany raha tsy lazava tsy ny aratsindalandorany fotsy sy ny eto andrenivohitra eo ihany koa ny makasika ny savorovoro tamin'ny majanga taorin'ny fampiatoana ny ben'ny tanàna tany antoerana ndao rahantsika avetrany ny vaovao nisongadina ho any androany Toy ny isaky ny fiandohan'ny volana dia misy hatrany ny fivaovan'ny vidintsolika eto amintsika tao ao izay. Misotra tokoa ny vidin'ny solika eto andrenivohitra. Taoriany ny fiakaran'ny vidin'ny baril eo amin'ny tsena iraisam-pirenena farany teo. Niakatra 70,000 ny vidin'ny litatry ny gasoil amin'izao fotoana ka lasa 78,300 izany raha toa ka 78,300 kosa ny litatry ny lasantsy teo aloha dia lasa 80,300. Niakatra teo amin'ny 30,000 eo izany fiandrasana treto. Ny fiatraikany izay fisondrotany solika izay eo amin'ny fiainan'ny olona andavanandro. Ho eny an-dalambe hatranontsika amin'ity vaovao manaraka ity satria nisy fepetra manokana iadina amin'ny kolokoly ho tanterana manomboka androany. Tsy mizatra miady amin'ny kolokolo izay tokoa i Madagasikara hatramin'izao isan'ny ahitana taratra izay kolokolo izay mantsy ny tontolon'ny fifamoivoizana ranonambarany lehiben'ny zandarimaria ho amafisina amin'ny alalan'ny fametrahana autocollant any anaty fiarany ady amin'izay kolokolo izay ho iatrahana izy androany tamin'ny Pierdine Razafindramanana sy Stefan Rakotomalala mba hahafahana mama io olana io. Izany sakana lehibe tsy mampandroso ny firenena iray ny kolokoly kolokoly izay miseho amin'ny endriny samihafa mivantana anatsy ahitana taratra izay kolokoly izay indrindra ohatra ny eo amin'ny lafiny fifamoivozana ranonambaran'ny sekretera-panjakana misahana ny zandarimaria ary izany no antony indray mahatonga ny lozam-pifamoivozana tonga anyeo mahatonga anyeo ny izay tsotra ny ilay izy
Raha ratsiratsy ny tômôbiliko avy any a, nefa za te handeha te hanao vakansa dia manana tendance zany a anao an'izay risoriso na kolokolo zay. Rehefa tsara ny fizarana tômôbila, rehefa tsara ny pneu anao a, tsy manao tangimbe anao a, tokony tsisy kolokolo zany. No amafisin'ny lehiben'ny zandarimaria androany ny tokony andraisany tsirairay andraikitra manoloana izay olana izay na ireo olontsotra izany na ireo mpamily fiara efa na dia ireo zandary aza mba tsy hanaiky io kolokolo io na amin'ny endriny mivantana na ankolaka. Ity indray zany a dia takelaka protocola moa filazantsika azy a apetaka amin'ny tômôbila zany mba anentanana ny olona tsy hamaly ny kolokolo izay mety ho ataony zandarimeria mba koa entina miady amin'ny fitsaram-bahoaka. Zay zany mapetaka amin'ny tômôbila rehetrarehetra zay mitsara ato aminay zany dia asiana anreto fanentanana zany izy. Misy laharana ato karaha sendra mandeha to taxi brousse zany tsika dia mahita zavatra ohatra zany hoe ohatra fotsiny ohatra parana io fa nisy zandary manandray vola tonga dia mitelefonina an'ity numéro ty dia avy zany zay manambotra an'ilay zandary. Ankoatr'izay dia notokanana androany ihany koa ity trano izay misy efitra 20 ity mba hahafahan'ireo zandary manao ny asany antsakany sy andavany. Fa isany mampikaikaika ny mpampiasa lalana ihany koa ny faratsiny arabe ho any eto andrenivohitra ohatra. Maro tokoa ireo lalana tapaka sy simba teto Antananarivo taoriany ny fandalovan'ny rivotoza ena ho farany teo iny ao anatin'ny fanamboarana sy ny fanarenana ny fotodrafitrasa maro samihafa ny tompon'andraikitra amin'izao fotoana. Andao ary io arantsika ato anatin'ity fanadihadiana nataony Pierdina Razafindramanana sy Stefan Rakotomalality ny mikasika izay. Anisany nampitarainany olona indrindra fa ireo mpamily fiara eto Antananarivo ny lalana simba. Mitarika vokatratsy eo amin'ny fanatanterana ny asan'izy ireo mantsy io faharatsiny ny lalana io raha ny nambarana izy ireo. Raha tsy ilaza fotsiny ny fitohana amin'ny fiara aterak'izay. Eny e, simba mpine, mandampine, manemba amortisera dia resaka piesa matsinjinika. Mpine aloha zao ny avansoloana vaingana dia amortisera. Dia sady mandany fotoana. Zany ianao anatiny daolo satria ianao rehefa misy lavaka tsy maintsy andeha mory ianao e. Fotoana gala vola zany. Manoloana izay indrindra nanambara ny ministry ny asa vaventy fa eo ampanamboarana ny lalana Antananarivo izy ireo amin'izao fotoana mba hahafahany tsirairay manao ny asany. Fa zay zany amin'izao fotoana izao manomboka fanamboarana ireny mpanatantan ireny. Manomboka mandeha tsikelikely moa satria ilay point tsotra ny taloha hoe point ray daholo ny simba. Fa amin'izao fotoana izao ny lavaka miparika kely manerana Antananarivo. Io maraka ny toromarika nomena Andriamanitra filoham-pirenena Radionara Mampiamina hoe enjehina maika satria eto ny kapitaly Antananarivo ho an'ny kapitalintsika rehetrarehetra tsy maintsy jerena narena mazany maika. Ny curage moa iny mbola efa ampiresahana indray mitsompona andraikitra misy tera hafa manao manala ny relifako anatin'ny lavaka reny. Efa misy moa ny vola hanatanterahana izay asa fanamboaran-dalana izay raha ny nambaran'ny tompon'andraikitra hatrany. Isan'ny vaindondra raha amin'izay ohatra ny fanatsarana ny lalam-pirenena efatra eto Madagasikara toy ny any Ambilobe Voemara sy ny lalam-pirenena fahaenina. Isan'ireo mamatsy vola amin'ny fanatanterana ity asa ity ihany koa ny vondrona eropeana. Fa ankoatra ny eto andrenivohitra dia maro koa lalana simba any amin'ny faritra ary indrindra indrindra ireo manodidina andrenivohitra. Lalana mirefy 1 kilometatra mahery mampifandray ny kominy Soalandy sy Andorany Fotsy ary nolona sy ny mpanamboarana rehefa simba antaonany maro maharitra 3 volana eo ny faharetany asa ary tonga nijery ny fizotran'izany teny fotony ireo tompon'andraikitra. Isan'ny nanotrona izany ihany koa ary mitatitra ny vaovao amintsika isaony Andreniriana sy Zorandretsalama. Efa antaonany maro ity lalana mampifandray ny kominy Soalandy sy Andorany Fotsy ary fokontany maro ety manodidina ity no nampitaraina ny mponina. Miaina anaty fotaka tanteraka mantsy ireo mponina rehefa fotoam-bavaratra tahaka izao, hany ka sahirana amin'ny fifamezivezena. Tsy rehefa fahavaratra ihany fa na maintany aza misedra olana koa izy ireo amin'ny vovoka. Hofamahany izay olana mianjady amin'ny mponina izay indrindra dia nisy ny fangatahana maro samihafa nataon'ny kominina Andorany Fotsy ahazoana famatsiam-bola namboarany ity lalana ity. Ny teo anivo ny ministera ny atany sy ny fitsinjaram-pahefana monoana Maliny Antso. Mirefa 1 kilometatra mahery eo ity lalana ity ary 3 volana ny faharetany asa fanamboarana. Efa nanomboka ny volana martsa teo izany ary raha ny fidinana fotony izay nataon'ny bentanàna avy eo anivon'ny kominina Andorany Fotsy dia ny 500 ny asa no efa vita amin'izao fotoana izao.
Lalana hitanareo ny lalana moa lalandrano ny ataontsika hoe tanàna amin'ny ankapobeny. Hitantsika koa le tanàna nandova fa tsy marina fa commune rurale, kanefa rehefa jerentsika efa azontsika atao hoe commune mandrosondrosy ihany izy a, na ny mombamomba mponina eto aminy a rehefa efa vitsivitsy sisa ny ataontsika hoe mpamboly a, dia mitaky an'izany ny fandrosoana, mitaky an'izany lalana zany a mba hahafahana mandroso bebe kokoa amin'ny amin'ny maha olona fotsiny hoe raha ivoakan'ny trano ilay olona amin'ny andeha hianatra na andeha hiasa maloto ny kiraro misy fotaka dia izay. Fa ny faharoa koa dia miatra manain'olona ihany koa ny faharatsian'ny lalana, izay ny antony hoe anisan'ny ataonay vaindohan-drarano fanaovana ny lalana eto amin'ny kommune Andova fotsiny. Efajato tapitrisa ariary moa ny famatsimbola azon'ny kommune nanamboarany ity lalana ity. Marihana fa vinavinaina ho vita amin'ny volana May ho avy eo izany. Ankoatra ny eto, dia maro ihany koa ireo lalana simba vokatry ny fandalovan'ny rivotoza enao faranteo izay nasiam-panamboarana araka ny fanazavan'ny ben'ny tanàna nandoran'ny fotsy hatrany. Nisy sokatra tratra indray tena amin'ny seranan'ny piramidin'ny Vato androany. Nahafapo ny fitondram-panjakana ny didim-pitsarana tany amin'ny Singapour mikasika ny Bois de Rose. Nisy namaky ny fokontany tetsy Andavamamba Anjesika nisavorovorony tamin'ny Mahajanga taorian'ny fampiatoany ben'ny tanàna isy ny aranao izany. Ao anatin'ny akto hatrany aoriany reto dokam-barotra ireto. Misaotra anao manjoy hatrany ny legite amin'ity takarivany sabotsy voalohan'ny volana aprily ity hoe ny Vato avy hatrantsika amin'ity vaovao manaraka ity. Sokatra misy 230 ary no tratehaka teny amin'ny birao mamory Ivato. Androany tokony ho tamin'ny 3 folakandro teo raha ny fanazavan'ny tompona andraikitra eny an-toerana, dia natao tao anatin'ireny haingon-databatra ireny ireo sokatra. Teo amin'ny fisavana ny entana nataon'ny tompona andraikitra ao amin'ny fadintseranana kosa no nahitana azy ireo, ary fantatra tamin'ny alalan'ny fanadihadiana fa saika ho aondrana makany Hong Kong ireo sokatra ireo. Mbola eo ampitadiavana ny tompony kosa ny tompona andraikitra amin'izao fotoana. Fa isan'ny aren'ny Madagasikara voondrana antsokosoko matetika ihany koa ny Bois de Rose. Namoaka didim-pitsarana mikasika ireo bolabolana andramena 3 tratra tany Singapour ary ny fitsarana any an-toerana ny alakamisy teo. Afaka madiodio ny fanjakana malagasy raha toa ka voalaza fa tompon'antoka tamin'ny fanondranana tsy ara-dalàna ny orinasa Kong Hu tsy mijanonatreo anefa ny ady, fa misy ny fiaraha-miasan'ny fanjakana malagasy sy ny fanjakana ny Singapour ho famongorana izany. Fanampanazavana irahana amin'ny rinina Andriamalala sy Anja Rakotono Ray. Ny orinasa Ong Wei Kiong no fantatra fa tao ambadiky ny fanondranana andramena makany Singapour hatramin'izay. Noho izany, nitory ity orinasa ity ny fanjakana malagasy rehefa afaka madiodio teo anoloan'ny fitsarana iraisam-pirenena tamin'ny fanendrikendrehana ho piraitsikombakomba amin'ny famoahana ireo andramena 3 tany an-toerana. Ho famongorana tanteraka ny ady atao amin'ny famoahana ara-pirenena antsokosoko tahaka izao anefa dia ilaina ny fiarahamentana. Izany indrindra no napetraky ny fanjakana malagasy sy ny manam-pahefana Singapour ihany nanomboka ny alakamisy teo fotoana nivoahan'ny didy ny tsy mahiray tsikombakomba ny fanjakana amin'ny fanimbana ny firenena tahaka izao. Raha ny fanapaha-kevitra tapaka indray dia isy ny fanamafisina ny sy fanaraha-maso ireo sisin-dranomasina malagasy amin'ny alalan'ny fampiasana sambo aingam-pandeha mba tsy hisian'ny fivoahana tsy ara-dalàna intsony. Nambaran'ny fitsarana Singapour ihany na manoloana izany fa porofo mitohaka mitendy avy amin'ny fanjakana amin'ny fitsinjovana ny arena sarobidy ny fanapaha-kevitra nondraisiny. Raha tsy aivona, ny alakamisy teo no navoaka ny fitsarana Singapour ihany na fa afaka madiodio tamin'ny resaka fanondranana ara-pirenena ny fanjakana malagasy ary tsy nanome alalana famoahana ireo bolabolana andramena 3 izay mitentina mandidina ny 50 tapitrisa dolara. Voalazan'ity fitsarana ity kosa nefa fa tompona andraikitra ny orinasa Kong Hu ho amin'ny fanondranana tsy ara-dalàna. Marihana fa nandritra ny fikaroana ny porofo tamin'ity raharaha ity dia nisy ny fiaraha-miasa tamin'ny mpisolo vava iraisam-pirenena. Ho any eto andrenivohitra kosa dia mitohy hatrany ny tsehatry ny tsy fandriam-pahalemana eny Andavamombanjesika faharoa. Tokantrano iray eny an-toerana ary no nisy namaky ny alakamisy teo ary Jiola Ampolo no voalaza fa nerana nanatanteraka ny asa ratsiny tamin'izany. Nisy namaky ihany koa omaly alina ny propokotany tsy misy anefa ny zavatra lasany satria tsy mitahiry vola sy entana sarobidy ny fokontany. Nijery akaiky ny zava-misy teny Andavamamba Anjesika faharoa ary Irindra Tahiry sy Doda Rahajarinjato.
Se fuktana na ofisa funa marena te tiambrono na tikarcha fani sin kasa ana pitska barabarna mitra tombrawan. Refan zirena kai kitiani efcha ilan. Misni ptan tsura chano efa vuvanjo ulunjat stantirak. Krutana ta kizon vantan niti se fuktani ti. Verna unta dvulan aftovana la vita gansul sain. Irona makn proka reifa tsina itizandiana na krutana ambunyamban. Dan ziru atamni tuerana sumar miafen. Natoa mechani rota irna antuta taratasi. Ato amin'ny brao ny fokontany aloha tsy mitahiry vola ny fokontany tsy mitazona vola ato amin'ny brao. Tsy zavatra very tato dia nikorotany matolotolo ny atota taratasy ny tany ambonin'ny plafond rehetra tany. Sahala mitony zavatra tony a avy any ambonin'ny plafond tany zao a dia izay ny zavatra misy teto. Fa treto aloha izany tsisy zavatra very fa dia fampitehan'ny lakile fotsiny no zavatra nitranga dia fikorotanany brao. Ato anatin'ny fokontanan-davamambanjezika faharoa hatrany, tokantrano iray ihany koa no nisy namaky ny alakamisy teo. Zara fomba fanaon'ireo jiolahy ny manapaka avy hatrany, ny savily na ireo atao hoe pomel mba nafainganana ny famakina ny varavarana. Alakamisy alina tamin'ny roa folo sy ny alina teo olona dimy amby folo miralao ry zalahy. Dia sasany ny angatafitsaha moa izany sasany dia sasany tia daholo. Dia ny anankitelo namaky an'ity varavarana ity. Ny antso vondreo fa tsisy azona atao mihitsy izy. Vilaohatriana izany lasa dia inona koa ny entana? Vola maromaro ihany izany ozany tsy maimba anizy sy telefôna anankitelo. Zako amin'io leroa izany teto dia ny haniko mihitsy izany leroa n'la fakitikan'la varavara ity mantsiny izy. Nambanan tamin'ny basy niaraka amin'ny antsy lavarela be motsa manao aisotra izao. Dia aza misimesika lisany dia aza tony ny anaritsaresa. Dia alefa izay nalisana ka fa zay aza vonona. Misesisy ny fanafian-jiolahy mitam-piadiana eto amin'ity vakiparitra faharoa ao anatin'ny fokontanin-davamambanjezika ity. Raha ny fanazavany se fokontany isaky misy fahoriana no tena anararaotan'ireo jiolahy manao ny asaratsiny. Manararaotra izay mihitsy ilay izy satria isaky misy an'izay vao misy ny vakitrano eto. Eto aminay zao a misy fahoriana anankiray a maly dia alina koa zao vao misy maty indray zany zao a amin'izao androany zao indray zany a misy fahoriana koa efa de eo zany ny anetanana ny mponina hoe sami mba mifanetana ny fitsofana sifle a ny fampiretana jiro a raha sanatria mba misy manafika ao amin'ny ilany a miara-mampirehatra jiro daholo mba hampihenan'lay fahasahina. Raha mamijery an'le fiarahamonina tia mandehana aty zay moa ntsy efa mitetety trany ihany hoe raha mety dia asiana vavahady eo am'le mivoaka le sy le mihitsa zany dia masiana gardien fa le izy moa zany efa fa miteny any zay am'le olona manodidina fa raha mety le fiarahamonina di atao le izy fa mba ingaviana amin'ny tany solamenina zany raha misy le manao laronde ireny dia ireny mba ilainay koa. Atreto aloha dia mandry tsy lavolovo ny mponina tsy naomby mantsy ny andry masobokon'olona na dia efa napetraka aza ny fandaminana. Sarotsarotra ho an'ny mpitandro ny filaminana radio ny fidirana ety satria lalankely tsy misy jiro no mankany amin'ireo tanàna maromaro ato anatin'izay fokontanan-davamambanjezika faharoa izay. Fa ho an'ny Mahajanga indray tsika amin'ity vaovao manaraka ity, taorina nampiatony ny mpanolotsain'ny tanàna ao andrenivohitry Mahajanga. Ny ben'ny tanàna any an-toerana dia nisy eo ary nivory teo anoloana ilapan'ny tanàna androany ireo vahoaka manohana ny ben'ny tanàna mitakina amerena anazy. Raha ntsika ny vaovao. Naneho ny tsy fankatoavana ny amin'n'ilay filazana ho ben'ny tanàna amin'ny asany androany ireo mpikambana avy ao amin'ny mapara. Vao maraina dia efa nifampitoana teto amin'ny manoloana ny lampanytanàna ny Mahajanga izy ireo. Ny lanja sorabaventy milaza ny amin'ny tokony anajana ny safidim-bahoaka. Okay.
teo amin'ny telopolo minitra teo dia tonga ireo avy eo amin'ny emoreg avy hatrany dia nanantona andamina ny atoetra ra tetsankilany nisy andiana tanora hafa kosa tonga naneo ny heviny ihany koa ny amin'ny tsy fankasitrana ny amin'ny fanakorotanana ny tanànany Mahajanga teo moa dia samy nampiantsony ireo mpitandro ny filaminana avokoa ny mpitarika avy amin'ny andaniny sy ny ankilany fifampiresana izay natao teny amin'ny sisiny ka nandroany ireto mpitandro ny filaminana ny mpanao gazety izay nanao ny asany teny antoerany tahaka izao indrindra raha nitatitra ny voaka ankatezerana nataony ireto mpitokony zay nampanatsony mpitandro filaminana mako zay fa ny groupe-n'le olona mikontra ny maire ny atsoko tamin'ny filaminana dia natsondreo hoe iza no toteny eo aminareo eo mavoky miresaka aminay dia mitary filaminana zava hoe efa eno zay ozy nietaetanareo fa nareo tsy manaiky ny filamiraka zay mihitsy hoa le izy zay tonga eto tsy hanakorotana zay tonga eto tsy andeha iopefy ary reo olonareo voafenay tsara mihitsy fa raha zay ny izy dia misaotra betsaka anareo a mandrapita ny filamina fa irava amin'izay zahay satria efa enin'olona nietaetanay hoe zay tsy mila ny maira be ny tanàna mokotara asorona mitoerana fa enin'olona zay dia andeha teny an'le olonanay zahay hoe mirava amin'izay izy fanehoan-kevitra no nataonay hoy izy ireo mba hahenony ny avahoaka ny etaetanay fanehoan-kevitra izay tokony tsy hanonitoina ny hafa nefa fa atao ampilaminana manaraka ny lalàna misy atao amin'ny tany sy ny fireneny miainga avy amin'ny fangatahana ka azahoana fahazahoan-dalana amin'ny tompona andraikitra sy ny solotenam-panjakana mba tsy hisiny ny afoarapefy atreto mbola hony any aloha ny misy mahakasika ny fisiny taratasy fampitoana ny mpitanàna asany io samy miandry ny fahatongavan'izany eto an-toerana ny rehetra avy any Mahajanga isika dia ho any Morondava indray nahazotra ny fonenana ireo mpiasan'ny tahirim-pirenena mikasika ny fiahiana ara-tsosialy miasan'ny Morondava tonga nanatrika ny fanokanana izany ny minisitry ny asam-panjakana sy ny tale jeneralin'ny knap izay isan'ny voafaritra ho lalànany asa ny fanomezana toeram-ponenana ho an'ny mpiasa sy ny vady aman-janany voatendry asa hialan'ny renivohitra indrindra tahiry sy Dota Rajarinjato fototravitrasa moderna napetraka ho an'ny taranaka ireo trano fonenina natokana ho an'ny mpiasan'ny tahirim-pirenena amin'ny faritra maro eto Madagasikara izany no nahorana tao amin'ny fokontany tsy mahavoa be Morondava tsy hiso anjara amin'ny fampandrosoana ifotiny ny faritra Menabe ary voafaritra raha teo anatin'ny lalànany asa ny fanomezana trano fonenina ho an'ny mpiasa sy ny vady aman-janany raha nambarany minisitry ny asam-panjakana sy ny fanavaozana ny raharaham-panjakana ary ny asa sy ny lalàna sosialy ny asan'ny ministera ny asam-panjakana dia mizaha roa lehibe ray miahy ny mpiasam-panjakana ray miahy ny misehatra tsy miankina ny sehatra tsy miankina dia any amin'ny knaps izy no manefa cotisation rehefa avy eo a dia mahazo ny tombontsoa mifanaraka amin'izay tsy maintsy ny cotise anao lafa farany lafa be a mitantsoroko avao dia mandramby fisotroandro anio mikarakara raha mpitso mananjara zao zavatra atao zao logement sociaux zao de voalaza ny code du travail daholo zany hoe ny mpiasa tokony hahazo trano zay mendrika azy mampirisika ny mpiasam-panjakana naiky ny famindratoerana hiasa amin'ny faritra Iverantananarivo ny fahazoan'ny trano finenana no sady ihany koa manamaivana ny fandaniana amin'ny ofatrano zava-dehibe koa amin'ny atao hoe ny mahaolona irerera fahavelomana ny fananana trano aonay amin'ny planitra kosa dia efa fanomboany fanomezan-daza ny fampandrosoana ny faritra ny fanaovana trano tsaratare ho an'ny mpiasan'ny knapsa tsy maintsy omena zavatra tsara ny olona rehetra amizay sy eritreritra afatsy zavatra tsara mba hitaratra alana an'ireo taranatsika fisainana tsara dia mba handroso amin'ny fiatsarana trany akoatra ny fitokana ireo fotodrafitrasa dia nomena fiofanina tao Morondava ihany koa ireo be ny tanàna ao anatin'ny faritra Menabe mba ho fandraisana ny tanàna fiahiana ara-tsosialy ny mpiasa ny kômina ho an'ireo sehatra tsy miankina kosa dia nampahafantarana azy ireo ny adidin'ny mpampiasa sy ny zon'ny mpiasa nandritra ny telo andro tany Morondava hivadika amin'ny pejy ny fampianarana ndraintsika amin'ity vaofao manaraka ity
I Madagasikara no nandray ny seminera Rila na ny Rotary Youth Leadership Awards tamin'ny titonty tanjona anatin'izay seminera izay ny anofana ireo tanora efatra ambin'ny folo hatramin'ny telopolo taona eo amin'ny sehatry ny fitarihana. Indro ary nisombony tamin'izay dian'ireo tanora Rilasien mivondrona ao anatin'ny distrika roapolo sy roanjato sy sivy arivo izay entiny Sony Andrenirina sy Sorandresalama amintsika. Ny volana martsa lasa teo no nikadina teto Madagasikara ireo tanora efatra ambin'ny folo hatramin'ny telopolo taona avy ety amin'ny ranomasimbe indiana sy Djibouti mivondrona ao anatin'ny distrika 92-20. Misa telo amby telopolo amin'nyzato mianadà izy ireo nandray anjara tao anatin'ilay seminera Rila na Rotary Youth Leadership Awards. Araka izay anaran'izay dia nifanifanana ireo tanora eo amin'ny sehatry ny fitarihana na ny leadership no tanjona. Naharitra andro maromaro ny fivahinianan'izy ireo teto amintsika. Isan'ny asa mivaingana nataon'ireto andiana tanora marobe ireto ny fanavaozana sy fanatsarana manontolo ity EPP eto an-dranora Ambohibao ity. Izy ireo mihitsy no nirotsaka an-tsehatra nanadio sy nandoky ny efitrano fianarana. Indro ary nisombony an-tsary tamin'izay dian'izy ireo teto amintsika izay. Mariana Farampitso Alady amin'ny fitorasasan'ny alina no anarainao manontolo ny ako ny dian'ireo tanora Rilasien teto Madagasikara izay eto amin'ny fahitalavitra Dreaming. Ao anatin'ny pejin'ny tontolo iainana kosa mitohy hatrany ny fambolen-kazo ataon'ny fikambanana sy orinasa maro samihafa. Nara-tanteraka izay fambolen-kazo fandraisana anjara amin'ny fiarovana ny tontolo iainana izay ary ny Tera Group niara-nentana tamin'izany ireo mpiasa tamina orinasa telo dia ny Agricom, ny Ferme Divato ary ny Le Combava tany Ambohimpanasina Anosiala ihany koa. Irina Andriamalala sy Anjara Kotonoraindry nanatrika ny fambolen-kazo nataon'izy ireo. Nanatanteraka fambolen-kazo miisa dimanjato tany amin'ny fokontany Ambohimpanasina kaominina Anosiala ny groupe Tera tamin'ity androany ity. Niara-nitana tamin'izany ireo mpiara-miasa rehetra notarihan'ny tale jeneraly. Sambany orinasa no nanatanteraka hetsika fiarovana ny tontolo iainana tahaka izao. Hetsika voalohany Tera ity fambolen-kazo ity dia ao anatin'ny association terraina moa ny anaovana anazy, dia voalohany indrindra anjara birikin'ny mpiara-miasa tao amin'ny Tera amin'ny protection an'ny environnement. Mampanantena kosa izy ireo fa mbola itony hetsika tahaka izao ary isy ny fanaraha-maso amin'ireo zanakazo novolena antony ny safidianana ny toerana ho manakaiky ny misy azy ireo ihany. Tena izay mihitsy ny tanjona hoe tsy hoe andeha amboly fotsiny dia alea hoe ariana any fa hiverina aty izay raha amin'ny heritaona hijereo firy ny zanakazo izay moa etsy akaikyetsy any dia aniraka teknisianina aty hijery hoe tena naniry tsara ve le azo a inona ny tokony hanaovana anazy a mba ho anjara biriky amin'ity tontolo iainantsika ity. Tsara marina fa ny Tera Group dia fivondrona ny orinasa telo lehibe eto andrenivohitra ny Agricom misana ny resaka fanafodim-biby sy ireo akora ampiasain'ny indostria, ny Ferme Divato misana ny resaka fambolena sy ny fiompiana ary ny Le Combava miompana amin'ny resaka fandraisam-bahiny sy ny fisakafoana. Pejin'ny fahasalamana indray misahana ny ady ataontsika amin'ny aretimandoza sida. Mbola marefo tokoa i Madagasikara amin'izay fiparitahan'ny aretina sida izay antony iray mampiakatra ny antotanisa ny firaisan'ny olona mitovy fananahana. Izany indrindra no tanjona napetraky ny Libertalia anafoana ny sida ary anampin'ny tanora. Malohany izany dia isy ny hetsika ho tanterahana ny fito amby roapolo hatramin'ny telopolo aprily izao. Mitatitra ny vaovao amintsika Irina Andriamalala sy Anjara Kotonoraina. Ny ena ho aotra faingo telo isanjato ny tahan'ny tanora mitondra ny tsimokaretina sida eto Madagasikara. Tanora eo anelanelana ny salataona dimy ambin'ny folo hatramin'ny sivy ambin'ny efapolo taona na eo azy izany mbola azo heverina hiakatra kosa nefa eo antotanisa io. Faraka nivoalaza teo koa hoe na ambany ary ilay tany fiparitahan'ny tsimokaretina mahatonga an'ilay hoe faible prévalence tsika eto Madagasikara. Antony mampirongatra ny tsimokaretina sida eto Madagasikara raha ny nambarana fanaovana firaisana ara-nofo ataon'ny olona mitovy fananahana. Ho an'ny lehilahy manao firaisana
amin'ny lehilahy indray a dia efatra ambin'ny folo isan-jato amin'ny tany amin'ny efatra ambin'ny folo mahery efatra ambin'ny folo faingo valo isan-jato izy a tena exactement zany dia any amin'ny reo mpampiasa zava-mahadomelona amin'ny alalan'ny tsindrona fito faingo roa isan-jato lay izy. Tanjona apetraka ny liberta ilay hatramin'izay ny fanomezan-danja ny tanora sy ny famorona ny sida amin'ny alalan'ny fanentany na iarahana amin'ireo mpanankanto maro samihafa. Samoela, ny Dizzy Brains, Tsiliva, Mina, Silo, Teta, Christelle, Boots, Behind the Mask, Nomad, Daoudjoubi et plein d'autres artistes surprises. Isy ihany koa ny fitiliana maimaim-poana amin'ny olona maniry hahafantatra ny toe-batana ary fantoka amin'izay ny seho libertalia andian'ny faefatra ataony fafito amby roapolo hatramin'ny fahatelopolo ny volana aprily ho avy izao. Vaovao ny fanatanjahantena kosa dia ho tanterahana rampitso ny fananana eo amin'ny hazakazaka rana arak'izao vaovao entin'ny Tojo Ramonsoa antsika azy izany. Rehefa nampitaintaina ny maro ny tontolon'ny sport automobile teto amintsika tamin'ny voalohan-dohan'ny tsy taona ity dia indro ny fisokafan'ny tampilalaovana fito ambin'ny folo sy roa arivo fa tonga sahady. Ny hazakazaka rana eny amin'ny Batakarivo Mamy no anomboana izany ny alady roa aprily ho avy izao. Ary mariana fa ouverture officielle ny manche sport automobile miaraka amin'ny fédération eto Madagasikara mihitsy izy io a. Anokatra ny sport atao voalohany amin'ity taona fito ambin'ny folo sy roa arivo ity. Arak'izany dia efa saika vonona avokoa ireo mpanamory sy ireo fiara matanjaka. Anisan'izany Ivany Alandriantsoa izay ao amin'ny fandarana speed eto amin'ny Dreamin. Petite princesse tamin'ity taona ity dia andray anjara indray amin'ity saison 2017 ity a dia vonona anao tsaratsara kokoa dia hiezaka andresy lehilahy amin'izay. Iezaka hitazina ny toerany mahatompon-dakan'i Madagasikara azy ihany koa I Vaza na I Jean de Dieu. Iezaka aloha fa sarotra zany e, sarotra zany fa iezaka aloha dia vita eo zay vita. Eo ihany koa ireo mpilalao vaovao izay anatevin-daharana ity lalao ranina ity. Ary misy koa ny vaovao vao miditra, ny rokia moa ny fiantsoana anazy a. Maromaro izy ireo zany ny izay vao andray anjara amin'izany atao hoe taranjarenina zany miala amin'le sauvage zany dia mba miditra ao anatin'le renina officiel. Entanina trany isika mpijery mba hitandrina tsara eny an-dalana ho fiarovana ny ainy ny tsirairay. Eny ankoa ny vadia antsika amin'ny vaovao sy maresaka iraisan'ny pirenena. Miteraka savorovoro any Paraguay ny fanavaozana ny lalam-panorenana izay mamela ireo efa filoham-pirenena mba ho afaka fidiana indray. Noho izay indrindra ary dia notoran'ireo mpanao fiatsiketsehana manohitra izany ny kongresy fivorian'ny loha olona any an-toerana mananika ny telopolo kosa ireo naratra vokatry ny fifandonan'ny mpanao fiatsiketsehana tamin'ny mpitandron'ny filaminana. Niditra ankerany tao amin'ny kongresin'ny Paraguay ireo mpanao fihetsiketsehana naneho ny atezerany manoloana ny fandaniana ny fanitsiana ny lalam-panorenana izay mamela ireo efa filoham-pirenena ho mbola afaka vidiana indray. Aok'izay ny didijadona hoy nikikan'ireo mpanolotra efa ho anjatony raha niditra tamin'kery tao amin'ilay kongresy. Potika hatramin'ny varavarana vaky ny fitaratra. Nikorontanin'ireo mpanolotra ihany koa ny biraon'ireo loha olona mialohany nandoroan'izy ireo ny kongresy. Vokatry ny fifandonan'ireo mpanao fihetsiketsehana sy ny mpitandron'ny filaminana kosa mananika ny telopolo ny olana ratra ny maronisa satria dimy amby roapolo tamin'ireo loha olona dimy amby efapolo no voalaza fa nandany ny fanitsiana ilay lalam-panorenana. Tsy nandika ny lalam-panorenana ny zavatra natao teto dia mbola verika ihany koa hoe nanaja ny ara-dalàna ny fivoriana tsy ara-potoana ny arana tamin'ireo loha olona dimy amby roapolo ireo. Arak'izany tsy ny filoha avy amin'ny antoko liberal Horacio Cartes ihany no afaka verina malala ka ho kandida hitondra ny Paraguay fa nany filoha teo aloha Fernando Lugo ihany koa azy. Mariana fa niaina tao anaty didijado ny Paraguay nandritra ny dimy amby efapolo taona tamin'ny andro ny jeneraly Stroessner izay lany mpito hitondra ny Paraguay. Eny ankoa nanakatona antsika ny vaovao ny songadina tapany voalohany ireto indray miandry anao amin'ny tapany faharoa.
fa iny ankizy ao anatin'ny zaza manontany amin'ny ity androany ity trioni. Fomba hafakely fanaondry zareo japone rehefa nala sorosorotsaina fa reraky ny asa kosa no entina amintsika ao anatin'ny insolite. Ary nanontaniana ireo olona ao anatin'ny hoianao ny hoe inona ny fanalavana ny HR A sy ny HR B ireo izay samy hôpitalim-panjakana avokoa. Dia izay ihany koa no mamarana ny fiarahako amintsika mpijery amin'izao faran'ny herinandro izao a. Ankasitrany ianao tsy misaraka hatrany amin'ny Dreamine anaraka dokam-barotra samihafa isika dia Venety indray Andry Lalaina sy Francis Turbo hitondra amintsika ireo zanam-pandarana samihafa mampiavaka ny LGD. Tapitrireny dokam-barotra mitohy indray ny LGD a tapany faharoa iarahako amin'ny Francis. Miarabanao Francis. Fala miarabany Andry Lalaina. Zany te tady mizatra foana ny vavako hoe miarabany retsahina nefa efa tsy reza tahina tsony nefa efa Andry Lalaina. Miarabany Andry Lalaina dia miarabany namana mpiara-miasa rehetrarehetra atao amin'ity toeram-piasana ity dia miarahaba anareo namana rehetra ihany koa izay mpijery amin'izao fotoana izao. Salama aby tompoko. Mazava azy fa miteniteny foana no mbojika azy amin'ity tapany faharoa ity. Mialy krea manolotra ho anao. Voalohany volana avrily androany a, poisson d'avril misy ny teniteny zavatra mandaingalainga farantena izy dia maraina ny fanaovana an'izany zavatra izany fa tsy tao zao ariva zao. Hatramin'ny roa ambin'ny folo ny tapany maraina ihany fa izao ariva zao dia efa tsisy tsony fa fahadisoana angamba raha ohatra ka misy olaka mandaingatainga ireny. Ny zavatra loteniko eto dia telo loha eo eo, ny voalohany dia momba ny voambolana, faharoa dia momba ny voambolana ary ny fahatelo dia mikasika an'ity t-shirt anaovako ity izay misy ohatra hoe fisakana sahanimboay satria androany tokoa nanaovana ny fitsangatsanganana ho anteraka fisakana. Sako amin'ny fahatelo izay fa ny tapany voalohany zany a mba tsy hampiandritsika ela avy ny orana aloha zao aty amin'ny faritra Koron-drano izay misy anay aty a avy be mihitsy izy fa ny tany amin'ny faritra Andoramifotsy tany hono tamin'ny enin'ora teo no avy be. Fa dia ny amin'ny vaovao izay nisongadina teo satria ohatrany hoe tratra ny mpanoratra sokatra ondrana ny sokatra tratra roa amby telopolo ny isany teo ihany koa nampatsivina teo ny fatratrarana bolabolana andramena tany Singapour izay efa tamin'ny taona lasa tamin'ny roa taona lasa fitsarana an'izay raha momba ny teny malagasy no tiako resahana dia ny bolabola tompoko tena ohatrany misy zavatra teneny ny eto amintsika eto a eny heratany mihitsy moa zany angambany rehefa hita fa diso ilay izy a dia ohatrany manao fanahinina samy mienoeno fotsiny any fa tsy dia manina tsisy manohitra an'ilay izy dia lasa fiteny ilay izy za zany tena mahita fa tsy tena mipetraka loatra ho nidikan'ilay hoe rondin de bois de rose ilay bolabola satria teny frantsay rondin dia ao anatin'ny eritreritrinao ny rond dia zavatra boribory zany tsy rond lay izy tompoko fa rondin ary ny bolabola ny malagasy ny taolo rehefa hisakafo rehefa mandeha mivoyage mandeha toerana lavitra dia mitondra bolabolam-bary bolabolay ny vary io dia atao anaty arona hoentina mora hitondrana azy mba hitondrana azy tamin'izany fotoana izany mbola tsy misy ny antsoina hoe soupiera zay teny frantsay tsy mbola nisy ny vilia bol zay teny frantsay fa dia bolabolam-bary no entina dia ino no atao sakafo raha ho zaraina moa dia zaraina samy mahazo bolabola ray ohatra ny olona arakaraka ny angezany bolabola io mety ongeza mety ary rehefa ny anatra antsika dia ny sfera dia bola ny filaza azy ny hémisphère ila bola hémisphère nord ila bola tany avaratra hémisphère sud ila bola tany atsimo ny bola zany na ny bolabola dia zavatra boribory rond ary ohatran'ny globe ny globe terrestre dia bola tany ny fiteny azy zavatra boribory zany ny bola ka tsy boribory ohatran'io tompoko le bolabola na andramena fa lavalava le izy rondin dia inona zany nyfilazanaizy bolongana ny tokony hoe izy tompoko bolongana zavatra mibolongana mety ho lava mety ho lavalava ohatran'iny mety fohifohy ohatran'iny fa bolongana zavatra mivaingana zany bolongana izy rondin dia bolongana iny dikany ny tokony ho dikany amin'ny teny malagasy fa rehefa novoiziny nareo mpanao gazety indrindra ny bolabola dia ohatra ny lasa fiteny mety zany bolabola io ary dia ny afarany dia anaiky ny frantsay zany zao dia ohatra ny anaiky tsy sazoka ny teny hoe gravage
na de tsy teny frantsay aza ny gravage fitsika rehetra eto amin'ity Madagasikara ity dia miteny gravage daholo rehefa igrave cd fa gravure ny teny ka noho izany mba fanitsiana hoetiko ihany anjara briky hoetiko amin'ny fanitsena ny teny zay mbola raha mety moa zany fa ianareo ve moa rarana am'izay teny diso tianareo ampiasaina anareo ragnany am'izany fa efa zany mahazatra efa fantatr'olona daholo ny dikan'le bolabola teneno any fa za zany mba miteny fotsiny hoe sao dia mba tokony bolongana za tsy miteny hoe bolongana ny marina fa sao dia tokony hoe bolongana andramena ny tokony ho izy satria tsy fantatra any le alavan'ny rondin tsisy hoe un mètre ny atao hoe rondin na hoe cinq mètre ny atao hoe rondin fa na fohy kely ary izy na telopolo centimètre dia efa rondin zany filazana zany amin'ny teny frantsay bolongany ny fitsoko azy io tompoko ary aoka raha ohatra ka hitanareo fa marina zany dia ampiasao raha hitanareo fa tsy marina zany iadio hevitra dia ampiasao ihany bolabola anareo fa tsy maniny zany mety tsy animba zavatra zany faharoa ny grevy ny mponina tao Mahajanga ny mapara ny tao Mahajanga tsy fantatsony na ny mponina na ny mapara tsy tehidirako ny lafin'ny politika loatra fa nitondra banderole ireo olo'reo hanakana ny fanapaha-kevitry ny filakevitry ny commune filakevitra communale zay nampiato an'andriamatoa be ny tanàna tamin'ny asany misy banderole mipetaka teo diso tanteraka re le soratra amin'ilay banderole tsy ekenay vahoaka ny fampihantohana any be ny tanàna hajao ny safidim-bahoaka voalohany ny diso eo dia ny fampihantohana tsy milaza ninina amin'ny teny gasy mihitsy nyio sady tsy miantoka ny foteniny amin'io ny tsy mihantona tsy miantona sao dia miantona fampihantonana raha ohatra ka mihantona ilay izy fampihantonana raha miantona ilay izy zany suspendu suspendre raha ohatra ka miato dia fampiatohana ohatrany hoe fanajanonana mihitsiny zany raha ny be ny tanàna koa n y ny tokony ho izy fampiantona ny be ny tanàna fa raha izao izy a dia lasa i be ny tanàna zany le fitenena izy manaona inga manaona i be ny tanàna ao manaona i be ny tanàna anareo ao zao mba salama tsara ve mampamangy any amin'ny inga mampamangy any amin'ny i be ny tanàna anareo any tsy fiteny zany fa mampamangy any amin'ny be ny tanàna anareo any any amin'ny filoham-pirenena ny filoham-pirenena fiteny fa tsy i filoham-pirenena safi teny anakoroa zany nitako diso eo amin'izao fotoana izao a zay mino ao fa efa betsaka ihany nareo nanitsy tany atokantranonareo tany tapitra ny amin'ny fitsarana ny teny malagasy tompoko avy ity amiko aty fahatelo dia ity tiserta zay anaovako ty a aza mitady antony tiserta tony any ampivarotra fa tsisy tony tsy amidy tony fa amidy ry zareo ley izy fa any hoany amin'y facebook any izy jerijerinareo any a fa tsisy point de vente tsisy botika ry zareo a natao androany tokoany fitsangatsanganana nataon'ny fisakana teraky fisakana ny teraky fisakana dia ao amin'ny distrika ny fandrianao ny tena misy ny foibeny misy commune dimy ambin'ny folo ry zareo dia ao anatin'ny faritra moronomania zany zay anaovako antso avo etoana fa ny ao amin'ny faritra moronomania ny ao amin'ny faritra fisakana tafiditra ao anatin'ny faritra moronomania ny faritra fisakana na dia faritra zanaparitra aza izy a eo amin'ny ara-panjakana dia faritra moronomania fa eo amin'ny ara-poko firazana na fiaviana indrindraindrindra dia faritra fisakana ny filaza ny faritra ao fandriana ao dia tsy manana mpanakanto re ny aovy amin'ny faritra moronomania io ankoatran'ireo olombitsy zay fantatsika erakle fantatsika ary lare fa igny tsy aviagna fandriana fa aviagna maty zay aty ambositra kokoa rehefa hanao dokam-barotro ary zahay asaina manao dokam-barotro inona ny hira hatao mba hira avy any fandriana tsy misy ray indimbony mba mpihira fantatro avy any fandriana zay efa tsy mira ntsony fantatsika ray indimbony efa tsy eto ntsony izy a ny zanany mbola eo mirahira eo ihany fa tsy fantatry ny olona akehitriny loatra intsony a izany fisakana izany a amin'ny resaka hirahira misy hira ito zay hira efa tamin'ny taona fitopolo tany hoany ary dia disika ley izy rehefa nalaina atao anatin'ny youtube dia toy izao ny klipn'ley izy a gebageba teraky fisakana no manao azy a atao sandran-dahy ao alefasony hoe le klipy loha zany dia tsa klipy e fa dia fisarina disika any eo a atreo amin'ray minitra ihany fa so dia minaminaina agnareo
Atao isorana ny namana teknisiana amin'ny sotra zalana dia efa le hira satria dia betsaka ny olona matadidy fisiny izay hira izay ary betsaka koa nefa tsy mahalala hoe hira avy aiza hira n'iza izaho izao dia voandroany vao nafantatra hoe rasitany ny agnaran'lepy hira satria nalefalefanay stanislas efa nodimandry nodimandry vao vetivety olona io fa tsy voaela akory ary dia anisan'ny hira vitsy avy any amin'ny faritra fisakana avy any amin'ny faritra moronmania zany hira nandeha teo zany antso avy zany nataoko ho an'ireo namana rehetra misy ihany koa natao hoe akonomania teo aloha teo razoze zany zay zara fa nisy nafantatra ny fisianareo ry zalahy tena marina voizo ny zavakanto fa tsamisy toerana samisy zavakanto eto amin'ity madagasikara ity fa nahoana ireny hoanjakany avy amin'ny faritra sofia ao ireny hirahira manahoana no anjakany avy any amin'ny faritra nosy faritra atsimo andrefana faritra savasy diana faritra izy koa izy ity menabe sy boeny faritra analamanga analamanga koa manana papira be diabe a fa i amoronomania dia tsy misy ary mba misy kely ihany nefa ny avy ao amin'ny faritra matsiatra ambony a fa dia tsy de malaza loatra eran'ny madagasikara anisany mba misongasongadina ihany mba fantatsika rehetrarehetra reo ladada fantatsika ihany ry majeur set efa naleva tety moa nirany eo ladada fantatsika ihany ry tsy vahiny fantatsika ry ny raina fa dia eo vitsivitsy eo ihany a dia antso avy no atao manaova rery amoronomania manaova ry fisakana manaova agnareo rehetrarehetra mba ho fantatry ny olona ny agnany faritra misy anareo any jean emilien sahadimo avy any matsiatra ambony ihany koa regny zay sotra betsaka ehe toizantsika ny fandarana satria efa lasalasa ny fotoana hiditra avy atrantsika ao anatin'ny zaza manontany mpianatra avy amina sekoly tsy miankina iray eny anosy zato no name aina indray ny zaza manontany ho any androany araka nefa ampafantarina tao anatin'ny lohateny dia i jioni no vahinin'izy ireo ny fametana tamin'ny fanotosana izay zanam-pandarina izay a miaro sorojoravaka kasam-bola manana misy razafanjatovo ary doda rahajarinjato na musika tiako sa tsy misafidy fa enoko daholo fa mi-préférence angamba hoe misy ohatra hoe za ti rock ti rnb ohatra zany dia natonga nanira dia izy angamba tsy ny forcena be fa nazary tsy nalala hoe zany nira anandehadehade ny fotsiny a dia nitritra studio tena anaranao velevitry jinitsy tena anaraka anarana forolona fotsiny izy tena anarako hary manatsoa hary in andro toavina dia natonga an'le junia le izy ngamba nohatra nyeninareo be ohatra maka stilitilla sonona japonais le izy dia za ti mongaby mihitsy dia nalaina avy amin'izany le izy dia zay nira angamba be dia be fa mbola tsy nanao albôma fa le albôma mbola ho avy le mira vo aingana ny nira fa zaha fa nanao mozika hatramin'ny mbola kely efa tsy haiko tamin'iza eny taona dia nianatra ny tendry mozika sotra zany piano batterie gitara zay faly be zay angamba mahavino anazy
Rehefa manao hira za za tsy ohatra hoe zao aho zao dia andeha hanao hira, tsy mahavita an'izany aho. Fa tsy maintsy misy zavatra hiainako izay vao manao hira, izay vao mahavita. Milalao skety na manao piara, mandehandeha. Tsini ve efa ela tao anatin'ny gasy plat sa voaingana nitra? Voaingana tamin'ny 2015 fa niditra tao aho tsy mpihira fa beatmaker de technicien. Tsisy karazana kiraro tiko zany fa rehefa tsara fotsiny dia anaovako daholo. Aiza. Fanto. Fanto. Tsy mahalatra tsona? Tena mbola tsy eritreretiko mihitsy ny amalaiza izay. Tovavy manjakely. Le manjakely aloha samy manana ny manjakeliny kosa e. Fa le manjakely amiko ohatra ny fono izalo hoe fono izaho fa tsy lava amin'izany. Faniriku no tataraiko e, tiko ambarare faza misety e, na tolotro anao seretra nataoko, fa tatarao raha mbola tsy ampy e, tsy ampy e, malala ny foko aza vela ho very. Fianao hoe tsy foko marizany fa tsy lainge ny fitsika ao mampanahy atezerana sa hoe alay e tatopoko atrizay nanambara fady ty ty farany faniriko ane de miara-dalana aminao zano azadiny ianao no dily eto le tanana de manirery zay sira taholo e teka ho tsika resareny. Nefa dia tsy afa manoatra hiaraka izotra le lala mahitsy fa zanakavanany enao ny ankafy nefa mbola samy te ankafy enao nagany de zanaka ty raha sitrapo de mbola kandry tsy nety ny tantana nisy ny sakana tiako. Mahafinaritra aloha zany hitanay miresaka aminazy sady izy koa tsotra. Nafinaritra sady izy koa amle tanakafiziko de nafinaritra izy aloha kolona be de mamaly tsara fanontaniana zay fantaniana akizy fanabeana tsara fanabe izy de tsara tena tsara ny tena fantatra tena mozika ve le tanora malagasy tsisy fantanina tsy ndraky fanety tsara renindray zao no malaza ntso ray aman-dreny aho zay sy malaza tia ny tanana ankahatra eny samy manao zay tia ny anaovanazy zao lafa izay ny bôly tamin'ny mpanao an-dreny tompoko lasa atao hoe bento ino ndray mizay zao bendo
zay no anaran'ny zavatra reny amin'izao bendo efa dintsika amin'ny vaovao hafa kely indray. Ny fomba hafa kely entin'ny zareo japonais rehefa hanala rarintsaina rehefa vizaky ny asa ireny no arahantsika ao anatin'ity hafa kely ity a, arahanao a iarahana amin'ny dikateny miarosoro izy ravaka. Te hanala rarintsaina ve ianao fa reraky ny asa nandritra ny tontolo andro? Nataoanao indrindra ity sehatra ity, amboroanao ny sorisorintsainao amin'ny alalan'ny rap. Tahatak'izay izany ny fomba fanao eto Japon rehefa hoe te hiala voly. Ny ankamaroan'ny olona rahateo lasibatra ilay antsoina hoe karoshi, voambolana japonais izy io, anondroana ireo olona matinasa sy reraka noho ny asa be loatra nataony. Voalaza rahateo fa tsy manao asa tena ny 50%-n'ny olona mikarama any Japon, ary ny 50%-n'izy ireo dia miasa mihoatra ny 70 ora isan-kerinandro. Ny 30%-n'izy azy efa miasa mananiky ny 100 ora. Iray amin'izy ireo ity lehilahy ity. Misy fotoana miteny mihitsy hoe mafy ny asako, orinasa japonais raha teo ilay misy ahy, ary namihoatra amin'ny tokony ho izy aza ny ora iasana dia tsy mahazo vola ambonin'ny karama akory zahay. Tena hoe matory fotsiny no hodinany an-trano, ary na rehefa miaraka amin'ny fianakaviako isaky ny farany herinandro aza mbola raisiko toy ny asa ihany. Natao indrindra arak'izany ny battle toy izao, anampiana ireo olona tototra ny asa nandritra ny tontolo andro. Malalaka izy eto mamoaka ny fanontaniana manitikitika ao an-tsainy toy ny hoe fahinona tokoa moa no antony izany. Ohatrany mba mahatsiaro ho mpandre seria aho rehefa manao ilay battle, na dia tsy tena ohatr'izay akory aza amin'ny fiainana. Tamin'ny televiziona no nahafantaran'ity lehilahy ny fisian'ilay battle, ary namilaza ho tsy manana traika efa amin'ny resaka rapy aza ny lehilahy dia tsy misalasala mandray anjara. Fomba fanao kosa rehefa ohatra izao ny mifanakalo carte de visite. Resy ah, na izany aza efa navoakako daholo ny aditsaiko ka mahatsiaro maivamaivana aho izao. Miady rima zany le izy sady rehefa fotsiny any mitanisanisa fotsiny azo ampidina rima ihany tapitra. Vita, veloma. Ay, mbola tsy veloma. Mbola tsy vita ka mbola hijery ny toetranandro tsika mialohan'ny faranina Francis a, satria rampitso a no fotoana tsisy legite indray amin'ny alatsinainy farana arakitantsika zao dia orana no ameno an'ny Tomasy n'Antananarivo Antsirabe ary Fianarantsoa Toly ary sy Majanga ary Antsiranana kosa dia efa andimany Rahona sy Masoandro. Ny hafanana moa dia hitantsika amin'izao fa ny any Toly ary sy Majanga no hafana indrindra amin'ny 6 ora latsaka 10 minitra, latsaka iray minitra. Anao hipozaka Masoandro Rapitso ary lentika izany amin'ny 6 ora latsaka 7 minitra. Tapitra ny fandaharantsika ho any androany. Ary dia metraka veloma mandra-piona amintsika mianakavy, ary dia eto dia manatitra ny arahaba ho an'ireo teraka fisakana izay nanao an'izay fety tao androany izay. Fa mbola hisy moa ny fotoana iarahana amin'ny fotoana magnaraka, satria maromaro ireo kommune izay hanao hetsika eto Antananarivo satria zanakapelezana izy ireo, dia mbola tsy maintsy tanterina eto ihany. Mety melohany raha ohatra ka manao dokam-barotra ty ry zareo, mety aoriana iny raha ohatra ka tsy manao dokam-barotra zareo. Dia mirasoa antsika rehetrarehetra satria ny orana dia mbola mitohy milatsaka, ka dia misaotra an'Andriamanitra nampisy an'izay orana izay, satria hatramin'izao dia mbola tsy ampy ny orana latsaka tompoko. Saotr'Andriamanitra toy izy ihany fa tsara. Aoriany legite sy ireo dokam-barotra maro samihafa ary ny fandana hafahafa dia orana tsara vaovao be noaranao eto amin'ny Jumina mitondra lohateny hoe Lion. Tantarana zazalakely 5 taona izy ity, 5 ny ray aman-dreniny tany amin'ny garana lamasinina tany Inde tany, ary tsy ny farany dia ny ratsy tany Aostralia. 5 taona ty aoriana izy a zay vao tonga saina hitady ny ray aman-dreniny. Mamangeratenyetrandao arahantsika ary ny toy izany rehefa avy eo. Fa izay koa za metraka mandra-peona efa nome fotoana aminao indray amin'ny alatsinainy amin'ny fitora sasany mandra-peona to veloma tompoko. Paris Sport.
ianao no misafidy. Salama daholo tsika rehetra any an-tokantrano amin'ity harivariva alahady ity a, tapitra ny herinandro a, dia ho atolotra anao zany ny baolina mandeha rapitso alatsinainy ahafahanao milalao miaraka amin'ny Paris Sport. Toy ny mahazatra aloha dia mbola sopapo amin'ny resaka paris multiple ihany a no andeha ho atoranao. Ny paris multiple moa dia tsinona fa filalaovana baolina maromaro ao anaty tikeray a amin'ny sandany vola iray ihany. Paris Sport, ianao no misafidy. Atompontsika any Frantsa ary a, dia any amin'ny Ligue 2 i Strasbourg eto andray an'ny FC Sochaux. Eto aloha dia baolina hitantsika hoe baolina iady tsara eto a, andeha ary ho raisintsika fa ho draw ity match ity a, na hoe match nul zany ny sarahanty eo amin'ny full time 2 ny kotan'izay, dia izay no raisintsika. Match faharoa kosa dia ho an'ny Espagne tsika, ho an'ny Liga na ny La Liga raha marimarina kokoa, Celta Vigo andray an'ny Las Palmas. Ity dia ho lalaovintsika ilay half time full time, izany hoe hojerentsika hoe iza no maresy amin'ny premier mi-temps ary iza no mivoaka mpandresy farany any amin'ny farany lalao. Eto alohantsika ny half time voalohany, izany hoe ny premier mi-temps dia Celta Vigo no alaintsika, ary any amin'ny full time kosa, izany hoe any amin'ny deuxième mi-temps dia hivoaka mpandresy an'ny Las Palmas 34-0 izao ny kotan'izay. Ikizaka kely antsika hijanona ao a Eropa ihany, dia tsy aiza fa any Rosia, resaka premier league any Rosia izy ity. FK Rostov andray an'ny Krasnodar, Krasnodar izany a no efa ataontsika hoe ekipa malaza, io no andeha ho alaintsika manana koa 2.80. Mbola aty Eropa ihany fa hilatsaka kely indray any Pays-Bas tsika, eto ary Ajax andray an'ny Utrecht. Mbola ataontsika hoe miady koa reto a ekipa samy manana ny lazany ihany zany ekipa zany any Pays-Bas, andeha raha ataontsika hoe match nul ireto ity match ity a, manana koa 2.88. Ny farany kosa dia match aty a Turquie, Galatasaray a andray andry zareo Adana Sport. Mazava ho azy a, Galatasaray a no alaintsika rehetrarehetra manana koa 1.33. Raha ireo sopapa rehetrarehetra ireo ary no andeha ho atambatsika, atao foao a fa tsy atao plus, dia manome azo calcul zao a 2.34 × 2.80 × 2.88 × 1.33, izay no manome total ana koa 729.30. Olalaovintsika amin'ny vola 1000 ariary fotsiny, izay na hoe arivo ariary a, dia mety ho tonga 729.300 ariary be izao. Mahombiaza daholo ary a, dia manaova herinandro finaritra miaraka amin'ny Paris Sport. Mandam-piona tsika Paris Sport, ianao no misafidy. Don't need permission, made my decision. Bijouterie Santia, ni vite vous la mène, Manu Chano, ni logité. Mogi! Si mou, si doux. Mogul, c'est trop beau avec logité. Tane karazan tsakafo, spaghetti francia, empire antikatsabe, spaghetti francia. Spaghetti Francia, ça fait de goût, ça fait d'intika. Un mélange magique de goût sucré et salé. Suivez le JT avec le nouveau biscuit Hip Hop. Hip Hop, l'irrésistible sucré salé. Bijouterie, vite vous la mail. Tu gavas malaga en galère ici. Tara la lame, à mon premier étage. Bonne Manuel Chawanao, le JT. Tiara, n'est-ce une voix case, Manuel Chawanao, ni le JT. La saveur ultime des fruits. Tenamana tu bemi. Manarani le JT miarakani extra propre. Extra propre. Top une fahadiou vanga. Socavitre, fabricant poseur et spécialiste de pliage de toile et bien d'autres vous présente le JT. Tipez rat please. Préservatif lubrifié en latex pour homme. Please, Manul Chanao, le JT. Dernier le JT miarakami Ice Top Drinks. Dynamique, ne t'arrête jamais. Dynamique, de l'énergie à boire, vous présente le JT.